Ankasitrahana sady ianao tsy misaraka aminay amin'izao alina izao. Manatitra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Dia mbola mitohy hatrany izany ny oram-baratra saika manerana ny Nosy izay mety hialohavana tafiotra izany indraindray. Afa-tsy ny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara aty, izany hoe raha ny marimarina kokoa dia ny any atsimo andrefana Anosy ary Androy no ho maina ny andro. Hahery kosa ny rivotra ary hisy ny alin-drano vaventy indraindray manomboka eto Toliara ka hatraty Taolagnaro aty. Araka izany izany dia tokony hitandrina ireo mpampiasa ranomasina amin'ireo toerana ireo. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho an'ny rahampitso. Atombokintsika avy hatrany amin'ny maraina izany dia ho avy ny orana ny aty Antsiranana ny sy ny faritr'i Sava iny fa haka endrika tandrifin-drahona izy ny aty Anosibe Sambirano, ny morontsirak'i Sofia sy ny morontsirak'i Boeny iny. Andrahona na andrahona visy kosa ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny tapany hariva kosa indray dia araka ny efa voalazantsika teny am-piandohany fa dia hahazo oram-baratra izany ny faritra maro eto Madagasikara afa-tsy ny aty amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy iny no ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. 18 degré celsius ny maripana ambany indrindra no tombatombanana ho an-drahampitso hitantsika eto amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo izany. 34 degré kosa ny maripana ambony indrindra no vinavinaina ho an-drahampitso hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Maevatanàna. Raha ho an'ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina ary ho avy ny orana ny any Paris sy Johannesburg fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Milan sy Nairobi ary Bangkok. Dia mbola ho avy hatrany ny orana ny any Seychelles fa haka endrika tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izy ny any Comores. Ho malomaloka ny andro ny any Maurice fa dia hibaliaka benga be masoandro ny any La Réunion. Dia izay izay indray ary ny mety ho antsika ho an'ny androany. Ankasitrahanay feno anao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.